Anio ny atao hoe fisokafana lehibe any Akory. Efa nisokatra Akory depuis le 21 décembre teo. Tamin'izany fotoana izany mbola ouverture provisoire nanaovana ny anarany. Dia amin'izao fotoana izao, androany izany ny grande ouverture any Akory. Anio dia santarina amin'ny animation isan-karazana ny fisokafan'ny Akory toute la journée jusqu'à amin'ny 6 hariva ny fiafaran'ny animation. Mampiavaka ny Akory amin'ny centre commercial hafa, manana innovation be da be Akory. Ohatra, le tapis roulant antsika voalohany eto Madagasikara manana io Akory. Manana banque anankiroa tsika ato amin'ny Akory, BOA izay agence mihitsy, dia manana ny BNI tsika izay service informatisé bancaire. Izany hoe ny olona afaka manao transaction foana na tsisy transaction informatisé le izy. Ankoatran'izay, ato amin'ny Akory efa hitantsika mianakavy angamba fa manana an'le tablette tactile tsara tarehy manana manao plan ato amin'ny Akory. Maha malagasy mihitsy, ampivoarina ny maha malagasy. Zay no antony nanaovanay ity centre commercial innovateur ity, zay mety tsy mena mitaha amin'ny hafa, mety manana zavatra tsaratsara kokoa noho ny hafa angambany.